Divine Touch vous présente ABC News. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Il reloit une bavou. Andro any dia fanamoka ny fanapahan-kevi ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ary namoka ny litra ofisy an'ireo kandida ho filoham-pirenena. Misa 60 ireo kandida nafeny ny fepetra sy nafeny ny atotan-taratasy. Ny filoambiny kosa misy ireo tsy misoratra ara-dalàna ny toko politika nanolotra azy, misy kosa ireo tsy nahavita nandoa ny vola 50 tapitrisa ariary. Avaka fotoana fody eo amin'ny hôpitaly lehibe ny HIRA sy ny HJRB dia efa ahavitana mitsabo ny aretina homamiadana. Vokatry ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana no ahatontosy izany. Nitsidika fivoarany asa fanamboarana fotodrafitrasa mifandraika amin'izay atao amin'ireo hôpitaly lehibe roa eto andrenivohitra ireo ny filoha Eranjaonarimampianina. Raha toa ka nivaly andro ny fanadinana CEPE ho an'ny mpiadina amin'ny BEPC, mbola manana folaondry izy ireo hiomanana sy hamerenana lesona. Ho an'ireo toeram-pianarana notsidianay, mamarina sy manenjika ireo lesona tsy mbola vita ireo sekoly. Eo amin'ny resaka iraisam-pirenena, nanome fahafantsazy gadra misy 28% ny mpanjaka marokana Mohamed Fayenna Omaly ho an'ny fetin'ny Aid El Kebir. Ny Aid El Kebir izay fety masina ho an'ireo mpinosilamo ka izay no antona ho an'ny mpanjaka fahafantsazy tahaka izao. Kafalina tsara tompoko, lasa tompoko vavy no hiaraboaka anao tonga soa ato anatin'izao fampialam-bavao ny ABC News izao ary miarabany Maolina Zarazoarimana ihany koa. Miarabantsika any an-tokantrano dia miarabanao ihany koa Francia Rakotomanga. Eto ary dia andeha hirosontsika avy hatrany sy ny andinindinim-baovao. Vaovao momba ny firotsakofidiana filoham-pirenena namoaka ny fanapahany voalohany sady ny teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana tamin'ity alarobity. Misa 60 ireo kandida afaka ny faninana amin'ny fividianana amin'ny 7 novembra ho avy izao. Kandida folo sady no nihitsana andarana vokatra izay fanapa-kevitra noraisin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana izay. Iombonan'ireto kandida miisa folo ireto nihitsana loavana ilay vola 50 tapitrisa ariary ho sara ny fandraisana anjara amin'izay fividianana izay. Ankoatra izay, navoaka ny HCC ihany koa ny valiny fangatahan'ireo antoko tsika vitsivitsy amin'ny fanafoanana ny fividianana filoham-pirenena izay mitatra ny andinindin'izay zo Rakotondriana teo amin'nyisan'ny Rova Randray Miangosao. Tsy azo raisina io ny valiny navoaka ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana momba ny fangatahan'ny antoko avotra ho an'ny firenena Tambatra, RDR, ARIK, MIR ary AM. Ireto antoko politika ireto izay nangataka ny anafoanana sy anemorana ny fifidianana filoham-pirenena izay ataony fahafitony volana novambra 2024 avy izao. Fanapahan-kevitra faharoa navoaka ny tiandrim-panjakana ity ihany koa ny fanitsanana andarana sady ny ampahany tamin'ireo kandida 50 nametraka ny atotan-taratasy hatramin'ny Omaly. Misa folo izy ireo no tsy afaka hifaninana amin'izay hazakazaka ho eny amin'ny lapa-panjakana eny avoloha izay. Hitovizan'izy ireo ny tsy nahaloavana ilay vola 50 tapitrisa saran'ny firotsahakofidiana izay tokony naloa teny anivon'ny tahirim-bolam-panjakana. Ireto avy izy ireo: Rasoa Maka James Andriatsiety ho azy ankoatra ny tsy fahaloavana izay vola izay, tsy nisy ihany koa ny taratasy manamarina ny fanohanan'ireo olom-bofidy azy na ihany koa ny fanolorany antoko politika azy. Rakoto Jean Pierre tsy feno ny taratasy manamarina ny fandoavan-kevitra, tsy nisy ny bulletin numéro 3, tsy nisy ny taratasy manamarina ny fanohanana avy amin'ny olom-bofidy, tsy nisy ihany koa ny rosia nandoavam-bola. Mahavimbina Alain tsy nahalo vola. Rasoa Malala Savaron Armandinina Malala tsy nahalo vola. Tsy misoratra ara-dalàna ao amin'ny ministeran'ny atany ny antoko politika nanolotra azy. Ratsimbazafy Georges Désiré tsy nahalo vola. Tsy nisy bulletin numéro 3 ny atotan-taratasy. Tsy misy taratasy manamarina fa misoratra ao anatin'ny lisim-pifidianana na ny dika mitovy amin'ny karam-pifidianana. Tsy misy ny fanamariana fanohanana avy amin'ny olom-bofidy ary tsy misy ihany koa ny modely tokony apetraka amin'ny bilita tokana. Bezara Elianina Virginie na Ininidoni
tsy nalovola, tsy ampiankio ny isan'ny atota taratasy napetraka teny amin'ny ACC. Rary manana mamin'irina, tsy nalovola ihany koa. Rasoly ny aina Kirodo Jean Félicien, tsy nalovola. Andriana Irina Max Fabien Olivier, tsy nalovola. Tsiranana Philippe Madiomanana, tsy azono raisina ny atota taratasiny, noho ny antoko Gasimi, izay efa nanolotra olona hafa ny mialohany. Ary ity antoko ity, tsy nanolotra azy tampomba ofisialy. Misy 70 araka izany ireo kandida voatazona ka afaka hifaninana ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana izay ataony fa 7 volana novambra 2022 izao. Andrinirina Rajoelina, Ravelonarivo Jean, Mayol André Christian Diedonné, Ernay Vofanirisoa, Juliettene Roland, Rasolofondrasolo Zafimaleo Didama Maleo, Rabary Andriniaina Paul, Rabearso Sara, Randriamorasata Solo Norbert, Ratsietson Jean-Jacques Tsedidia, Berzik Jean-Homer, Rakoto Firinga Richard Razafy, Radilofe Mam Richard, Razonarmampianina Rakoto Armanana Air Martial, Abezaza Marie Eliana Pascaline Manasy, Ravalmanana Marc, Imbe Serge Jovial, Razonary Eric Francis, Randrianuelson José Michel, Randriantsiel Lalawarso Marcelin, Ratsiraka Iarovana Roland, Randriamampionina Joseph Martin, Rabaruelna Bruno, Raha Davidson Andriamparan Benjamin, Narson Stéphane, Rasolovoangy Roseline Emma, Rasolofojaona Aingo Andrianjakamalala, Rob Mananarivo Manantsoa Orlando, Rakotomamonjy Jean-Max, Zafivao Jean-Louis, Rasolonjatovo Falimampionina, Tabera Randriamanantsoa, Ramarson Arlette, Mahafalisolonandrasana Olivier Jocelyn, Rafalimanana Nirado, Ratsiraka Didier Ignace. Amin'ny fahefatra ny volana septambra izao kosa, ny ao anivon'ny CENI, noho iroso amin'ny fanaovana atsapaka ireo kandida ka andarana azy ireo ho ao anatin'ny bilita tokana. Vaovao ny fahasalamana kosa indray, efa andalam-pahavitana avokoa ankehitriny ireo foto-drafitr'asa vaovao ho an'ny fitsaboana ho amiadana ao amin'ny hôpitaly HRA sy HRB. Ezaka nataon'ny fitondram-panjakana mba tsy handehanan'ny malagasy marary ny homamiadana ny velantsony no nametrahana ireo fotodrafitrasa ireo hoy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Ankoatra ireo moa dia misy ihany koa ny fanitarana samihafa atao amin'ireto hôpitaly lehibe roa ireto. Anjery akaiky ny fizotry ny asa momba izany ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina mivady androany. Notokanana kosa ny fotodrafitrasa atao amin'ny hôpitaly Joseph Dieudonné Rakotovao. Clarisse Razanamanana sy Andry Armanana. Efa mijoro ny rindrina rehetra amin'ny fotodrafitrasa ametrahana anivon'ny toerana fitsaboana homamiadana eto amin'ny HRA. Mitetibidy 10 miliara sy 7 tapitrisa ariary ny fanamboarana amin'ny fananganana ny trano. 10 miliara sy 7 tapitrisa ariary kosa no hamatsiana ny fanamboarana farany anomezana endrika ny fotodrafitrasa. Vola ny fitondram-panjakana malagasy madiodio avokoa no miasa eto. Taorian'ny fitsidihana natao tao amin'ny fotodrafitrasa fitsaboana homamiadana dia nijery ny toerana fanodinana ny fako avy amin'ny fitsaboana tao amin'ny hôpitaly HRA ihany koa ny filoham-pirenena mivady. Hôpitaly misa telo no nametrahana azy ity amin'izao fanomboana izao dia ny HRA, ny hôpitaly be velatanana ary ny CHRD Manjakandriana. Tamin'ny lalan'ny fiaraha-miasa amin'ny mpinoda no nametrahana azy ireo ary misy ihany koa ny fandarana asa ny fitondram-panjakana anaparitaka izany amin'ireo renivohipahitany manerana nosy. Dia ankoatran'izay fanadiovana ny fako izay dia ny fako ao izany ho resiklena ihany koa. Hitantsika tamin'ny fanazavan'ny teknisianina teny fa azo anaovana zavatra maro ary efa betsaka sahady ireo pikirakirana izay mety ho azo ampiasana ny fako no efa mifandray amin'ny hôpitaly hoe izahay andray ny taratasy, izahay andray ny plastika, izahay andray ny ohatran'izao sy izao. Eo ankilany izay miroso ihany koa ny asa amin'ireo tetika asa fanitarana fotodrafitrasa atao ao amin'ny hôpitaly be filatanana ankehitriny. Isany ao anatin'ny fanavaozana amin'izao fotoana izao ny trano misy ny sampana famelomanaina. Ho hita ao anatin'izany ny efitrano iray lehibe ahitana farafara fandraisana marary hatramin'ny 7 folo ary misy ihany koa ny efitrano mitokana misa telo ary isany fampitaovana apetraka amin'izany ny ekografia, ny radiografia ary ny scanner. Manaraka izay isany notsidihan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina mivady androany ihany koa ny toeram-pitsaboana homamiadana ho be velatanana izay hatsaraina sy nahazo fampitaovana vaovao ihany koa. Efatra amin'ny taona 5 sy 8 arivo no very ny fitaovana nampiasaina tao ary simba ihany koa ny fotodrafitrasa. Amin'izao fotoana izao vao nisy ny fanatsarana ary ny famatsiana ny fampitaovana ary ampiasaina mandra-pahavitany fotodrafitrasa vaovao fitsaboana homamiadana ao amin'ny HRA.
zavatra miavaka ny androany satria dia mahakasika ny tsabona ny cancer na ny mamiadana satria dia fantatra fa betsaka ny tratrany io eto amin'ny firenentsika ity ary mampalahelo hatramin'izay dia izao voatery tsy maintsy alefa makany velany ilay olona tsabona lany volabe ny fitotrana lany volabe ny olona ary mila fotoana zanyzavatrany zao zany dia eto amintsika nanaovana azy a ny voalohany tsy diantsika teo moa zany dia tery amin'ny hôpitaly Ravoangy Andrenavalina dia zao indray a eto amin'ny hôpitaly be filatanana amin'ny mazatra antsika azy moa ny tenenana azy a dia reo zany a dia efa misy a toerana anankiroa azahoana mitsambo a zany homamiadana zany matetika moa izy io a dia ny maro misy amin'izao fotoana izao zany a dia ny fitsaboana ny eo amin'ny vehivavy a amin'ny tranonjaza amin'ny nono eo ihany koa ny amin'ny lehilahy zany lay antsoina hoe prostaty a dia efa eto amintsika zany a no tokony vita daholy a zany zavatra rehetra zany ary nyvahoaka no misitraka an'izany ankoatra ny fijerena akaiky ny fivoarany asa amin'ireo fotodrafitrasa samihafa ho amin'ny fanatsarana ny tontolo ny fahasalamam-bahoaka ny tokana fotodrafitrasa vaovao ihany koa ny filoham-pirenena notokanana androany ny fotodrafitrasa atao amin'ny hôpitaly Joseph Dieudonné Rakotovao izay fitsaboana momban'ny tarehy ny vava sy ny ativava izay ahitana ireo efitrano avolenta andraisana ny VIP mandidina ny 5,000 tapitrisa ariary ny famatsiam-bola nampiasaina tamin'ny fanamboarana ny trano sy ny fampitaovana retina mahakasika ny ativava sy ny tarehy le antsontsika hoe chirurgie maxillofacial ry misoratra ry dia raha tapaka zany ny masoara dia ato raha misy tumeur ny masoara na ny tarehy dia ato raha misy ireny sima ireny a ny olon-dehibe mihoatra ny 5-7 taona dia ato ny latsak'izay a eny amin'ny sampandraharaha makasika amin'ny fandidinany ankizy eny amin'ny HGRA zany akory tsy manakana ana tsyanao ny ankizy raha misy irenylay lavaka ao amin'nylanilany dia ato raha misy orona tokony hoanafoezana dia ato raha misy chirurgie plastika zany io resahako chirurgie plastika ao amin'ny tare asa efa mikerotrona ny oditra zay tokony hoe ahitsy ho atao mba metimety kokoa liftinina ozy ny olona dia ato tsy ivina fa volan'ny fitondram-panjakana madiodio avokoa no miasa amin'ireo fotodrafitrasa natsarana ny fahasalamam-bahoaka voaresaka ireo fanamby napetraka tamin'ny fanatanterana tetika asa ny anamaivanana ny fahasahiranam-bahoaka amin'ny lafiny fitsaboana indrindra ny momba ny fitsaboana no mamiadana izay tsy maintsy ratovina ny velany hetramin'izay rehefa vita ireo fotodrafitrasa eto an-toerana ireo ho vita eto Madagasikara avokoa ny fitsaboana momba ny homamiadana rehetra hoy ny filoham-pirenena fandraisan'ny filoham-pirenena eran-jaonarimampianina mivady teny amin'ny lapam-panjakana iavoloany maraina teo ny arsevekan'ny Toulouse monseigneur local Robert nanambara hatrany ny fahavonoana ny hiala hiasa amin'ny filoamivady amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny mpiarabelona ireto vahiny nitsidika ny filoham-pirenena ireto indrindra fa amin'ny lafiny ara-panahy etsinkilany nankasitraka izao fisidiana izao ny filoham-pirenena ery rajaonarimampianina ary nambarany fa tena mitsinjo ny fiainan'ny vahoaka sy ny mpiarabelona ny politikany fanjakana izay tariany ivadika amin'ny pejy ny fampandrosoana momba ny tanora isika ampianatra malagasy misa efatra no ahazo vatsim-pianarana ho an'ny japon ny faran'ity volana ity no anaingy izy telo mianadah ireo ka hianatra amina oniversité any japon mandritra ny 2 taona mitoy amina fanaovana fizarana asa amina orinasa japone lehibe amam-bolana izany milohan'ny iverenan'izy ireo eto atanidrazany mariana fanjihan'ny 5 ao anatin'ny fandarana sa ab na initiative african business education ety anisan'ny tanjona tratrarina amin'izany ny fafahandreo tanora maneran-tany mandray anjara amin'izany ny mba hitondra fampandrosoana ara-toekarena ao amin'ny firenena ravirazafy mahena sy jinara jaonarisoa lalam-pifanana maro no andehananaizy efatra mianadany japon ny fitantanana ny fambolena ny fitrandrana renakibon'ny tany sy ny vizahan-tany maharitra nous serons désormais un pont renforçant la liaison industrielle et sociale entre les deux pays nous serons des pions additionnels sur l'échiquier de coopération économique entre le Japon et Madagascar. Une coopération qui est déjà en pleine croissance par le biais de plusieurs projets d'envergure internationale promoteurs de développement. Nous ferons notre maximum pour honorer le choix du gouvernement malgache en endossant la recommandation des participants de la BEI Initiative de cette année.
Manfanjakana Malagasy, manamafy ny fifandraisana firenena japonais ny fiaramiasa toy izao, indrindra fanampiana tanora malagasy. Nilaza motompona andraikitra avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa, fanofana tanora hafa indray ireo vao avy nandraty fianarana an'i Jean-Paul ireo rehefa miverina tandrazana. Amin'ny fanatevenana ny fahalalana any Japon, izay fantatsika fa tany misy ny mandroso manana ny haitao sy ny aira tokoa, ka ireo mpianatra ireo sady andraty fianarana no araka ny voalaza teo a anao ampifandray ny Japon sy ny mpandraharaha japonais sy ny mpandraharaha malagasy, ka anana anjara ndraikitra lehibe ireo a. Ary araka ny teniny solotenana zareo moa zany de mino ny fianjakana malagasy fa andray anjara briky ry zareo fampandrosoana ny firenena. Ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo no nanomboan'ny fandarana asa ABE na Initiative African Business Education. Tanora malagasy misa efatra amby roapolo ny fanasa tombontsoa tamin'izany, anisan'ny sivy nanjerena ny fahaizan-tsirairay nivinan'izy ireo amin'ny hoavy ary ny fahavononana no ny fianarany. Nous tenons en compte la priorité, bien sûr, d'abord la qualité, qualité des étudiants. Donc, il faut qu'une université doive recevoir ses candidats au sein de leur curriculum. Pour cela, un niveau assez élevé est nécessaire. Mais d'autre part, nous tenons compte de la priorité du secteur privé de Madagascar et aussi de la priorité du gouvernement, des autorités malgaches. Ny laza moa ny masovin'ny Japon eto Madagasikara fa manana tompom-betsaka isika amin'ny fanamafisiny ireo sehatra misy tonjo ny volo, ny fambolena sy ny fiompiana sy ny maro hafa. Ny tanora malagasy rahateo anisany ireo voafidy amin'ny fandarana sa ABE tokony ezaka hatrany ny fanjakana malagasy ho izy amin'ny fanomezana fiofana ny tanora. La fomba vao afaindray ho asipanavoazana ny karapanondro eto Madagasikara elana amin'ny osika mety hitranga. Ny kisary anatiny sy ny fibra no voatsaraina amin'izany izany fanazavany minitry ny atitany tsy voatery osoloana nefa ny karapanondro teo aloha samy manan-kery 20 taona avokoa na ny teo aloha na ity vaovao ity efa naparitaka tamin'ity androany ity manerana ny mosimora izany arantsika ny fanandidiana. Nivoaka tao anatin'ny filankevitry ny governemanta omaly fa ho avoazina ny karapanondro eto Madagasikara. Tsy voatery hosoloana izao dia izao avokoa nefa ny karatra teo aloha. Ny isorohana ny osoka ny tena antona navoazana izany. Teboka roa no asipanavoazana. Ny marika tahaka ny fitoboka sy ampanjakana dia tsy miova akory ary tsy hoe taratsy ho tarafina. Mbola hita amin'ity karatra ity ihany koa ny famantarana ny trano printy pirenena. Nivoaka omaly tao amin'ny filankevitry ny governemanta zany a ny didim-panjakana mitondra ny laharana 8/2020 2/30 sy arivo ny vaninandro ny 20 aogositra 8/2020 omaly zany. Io didim-panjakana io dia mitondra fanatsarana ihany zany a ny fanamafisana ny fisorohana izay mety hosoka amin'ny karapanondrom-pirenena malagasy. Marina tsara fa izy ity tsy karapanondro vaovao velively. Ihany no nasiana fanatsarana ho fisorohana izay mety ho osoka izay. Ny fanatsarana tao anatin'izy ity zany dia misy anankiroa. Misy ilay kisary anatina hoe filigrane, ahafantarantsika azy amin'ny teny frantsay, izay tsy hita maso ohatra izao moa zany fa rehefa tarafina amina jiro izy dia hita tsara zany ireny losange ireny izy zany, misy losange be dehibe ireo. Zay zany ny resaka momba ny filigrane. Ny faharoa dia misy ilay mialatsika amin'ny teny frantsay ilay hoe fibre, izay fibre miloko izy io a tsy hita raha tsy tarafina amin'ny lampe ultraviolet na itony fitaovana fijerena ny vola osoka itony zany. Ireo no fanatsarana nentina vaovao. Fa ny ankoatr'izay dia ankoatra izay tsy hisy ova tahaka ilay karapanondro teo aloha ity ihany no andrafitra ny karapanondro no atsaraina. Zavatra mariana dia ny karapanondrom-pirenena teo aloha rehetrarehetra mitovy amin'ny karapanondrom-pirenena izay misy fanatsarana fotsiny any amin'ity, dia manan-kery mitovy zany ny fepotoana mampanan-kery azy dia 20 taona. Tsy indrina tsara fa tsy hoe andehan'olo karapanondro akory isika, satria tsy karapanondro vaovao velively izy io, fanatsarana fotsiny. Entanina ny olona tsy eritreritra mihitsy ary tsy andeha mihitsy hoe ndehan'olo karapanondro,
satria karapanondro ara-dalàna tsara manakery mandritra ny 20 taona izay efa any an-tanany. Fanamariana manaraka dia 200 ariary ihany io ajy 200 ariary io ihany no voalalohan'ny olom-pirenena malagasy rehetra izay afaka misitraka ny karapanondro, tsy misy afa-tsy ro ajy 200 ariary io ihany ny vola aloha. Ny ankoatr'izay maimaim-poana daholo daholy. Raha miresaka jugement supplétif ary moa dia tsy mandohana eo akory fa iarahantsika manala fa maimaim-poana daholodaoly. Fanamarina manaraka, tsy misy mananjo anao sonin'ny karapanondrom-pirenena malagasy a raha tsy ny préfet na ny chef de district. Fa ireny chef d'arrondissement ireny a dia ireny no mandray ny antotantaratasy sy manampy an'ireo tompona andraikitrareo zany a amin'ny fanaraha-maso an'izany antotantaratasy rehetra izany. Tamin'ity androany ity efa iray tapitrisa no natony tamanerana nosy mikasika ity karapanondro nantsaraina ity, raha ny tatitra 7 no afilantsika manerana nosy isan-taona, izany hoe mbola manana ambam-bava izany isika. Iaraka isan-taona vety ato anatin'ireto dokam-barotra ireto isika. Toujours plus de ciné ce week-end au Plaza. Ce vendredi 24 et samedi 25 août, redécouvrez à nouveau la famille de super-héros la plus extraordinairement ordinaire du monde dans Les Indestructibles 2 en 3D. L'aventure continue avec Hôtel Transylvanie 3, des vacances monstrueuses en 3D pour une croisière pleine de surprises. Et rejoignez la rébellion avec les jeunes au pouvoir surnaturel dans Darkest Minds Rebellion. Des héros, des méchants, du rythme, de la magie très bien dosée, ne ratez pas Darkest Minds Rebellion, Hôtel Transylvanie 3 en 3D, Les Indestructibles en 3D, ce vendredi 24 et samedi 25 août au Plaza. Réservation disponible, infoline 03402 407 77. Fan de manga ou de K-pop, venez chez AeShop pour la grande remise de vacances, tout à 50%. T-shirts, coussins, Converse, toupies, yo-yo, portefeuille, bandoulière, stylo, peluche, lentilles de contact, bonnet. Eh oui, tout à 50%. Nous sommes ouverts du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Milan-Courjal. Contact 034 11 086 34. Et eShop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers asiatique. Tuzatsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao. Eo amin'ny lafi ny fampianarana sy fampandrosoana, karazana asa miisa 30 mahery no azo atao an'ireo tanora miofana momba ny serasera sy ny kolontsaina. Manatanteraka atrika asa mandritra ny 3 andro ireo mpianatra avy amin'ny lalam-piofanana frantsay eny Ankatso natokana ho an'ireo tanora maniry ny hitady asa eo amin'ny tontolo ny serasera sy ny haino aman-jery. Olona efa nisandratra teo amin'ity tontolo ity no tonga izaratra kefa sy hanome torohevitra ireo tanora manatrika izany. Misy ny mpaka sary matianina ny mpanao gazety efa nisandratra mpanao atsikany mpamorona fandarana malaza amin'ny fahitalavitra sy ny maro hafa tanjona moa ny anomezana karazana torohevitra sy torolalana avy hatran'ireo tanora mba tsy hivily lalana amin'ny lalakafa rehefa hiasa. Arantsika ny fanamparanjavana. Mandritra an'izay 3 andro izay dia manasa an'ireo matianin'ireo izahay ity amin'ny anjerimanontolo iresaka amin'ny mpianatra amin'ny tanora izay liana amin'izay asa izay. Dia ao anatin'izay 3 andro izay izany zareo mitarika atrikasa, mitarika famelaberarakevitra, dia misy ihany koa fifampiresahana na fifanakalozana amin'ny mpianatra sy ny tanora ety amin'ny anjerimanontolo. Ny amin'ity fotoana ity izany ny tianay avotra ireo rehetra miasa ao anatin'izay sehatra ara-kolontsaina sy serasera izay, izany hoe
Raha misy artiste anankiray anao fampisehoana, misy mpanao afisy ao, misy mpanao pentadrindrana, misy mpanao gazety ihany miresaka momba an'ilay fampiratiana, misy olona miresaka amin'ny mpanao gazety koa aloha ny karakarany vaovao momba an'ilay sehatra, misy mpaka sary ao, misy mpaka vidéo ao, ireny olona rehetra ireny izany no aseho anay hoe manodidina ny sehatra ara-kolontsaina be dia be ka ilay olona miasa. Vaovao ny fampianarana izay hatrany nahitana fiakarany 700 mihoatra tamin'ny taondasany tapafana tamin'ny fanadinam-panjakana CPE ho an'ny faripiadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. 70 faingo 100 ny tahan'ny fahafahana ho an'ny teto andrenivohitra tamin'nyity taona ity raha toa ka 50 faingo 20 ny vokatra tamin'ny taondasa. Tsy nisy ny fiovanana, tsy nisy fiovana ihany koa nefa ny teo amin'ny fametrahana ny naoty ambonindrindra azona ity diplôma bara-panjakana ity araka ny fanazavan'ny lehibe ny Sisco Tanaville. Clarisse Razaiarimanana eo amin'ny sarin'ny Andry Rarimanana. Androany vao maraina be no nivoaka ny peta-drindrina namoahana ny valin'ny CEPE teny amin'ireo ivon'ny toeram-panadinana teto andrenivohitra. Na dia teo azy izany, fotoana fohy taorian'ny nametrahana ny valim-panadinana dia efa nirohitra ny mpijery ny vokatra. Tamin'ny enina maraina izao izay dia efa niala tany, efa nitaitaina ery satra ny tompo fa afaka. Tamin'ny enina sasa izay niala tany izay telo mianaka fa efa tamin'ny sabosy izay izany nandalo tety. Izy efa mainka be foana ny ijera ilay valiny, mijery foana vaovao amin'ny tele aloha dia ilay hoe Antananarivo renivohitra amin'ny larobia farafantarana dia nandeha izay dia io afaka io. Tamin'ny fito latsaka fevana izao izay ny tonga tety dia faly be fa afaka, faly be mihitsy. Faly be androany fa afaka CEPE sixième ny zanako dia tena natao faneniana mihitsy hoe nanala sixième izy tamin'ity aloha hijerena anazy hoe tena ho afaka ve fa ho iteo izay safidy hoe ho ampanaovina sixième aty amin'ny fanjakana izy sa anaraka privé ihany. Andriamanitra fa afaka soma tsara ny zanako CEPE sixième, vonatra an'Andriamanitra rery any. Araka ny vokatra ny voakandroany, 70 faingo 100 ny tam-pahafahana, 100 sy 200 tamin'ireo 57 sy 300 niatrika ny fanadinana teto anivon'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra no nahazo ny diplôma CEPE tamin'ity taom-pianarana ity. Faly be fa isaorana aloha Andriamanitra fa izina fahafaka. Isaorana kokoa fa mpianatra rehetrarehetra dia isaorana maîtresinay. Faly be fa afaka fa tsy napoziko hoe ho afaka. Faly be fa omeny hevitrana mamanay bisikileta sy aigletour. Maro ny fanehoan-kevitra samihafa manodidina ny fiakarany tam-pahafahana tamin'ity fanadinam-panjakana CEPE ity. Misy ny milaza fa notsotsorina ny fanadinana. Nandiso izany ny lehibe ny faripiadidiam-pampianarana nambarany fa fanadinana mitovy amin'ny isan-taona ihany no notanteraina tamin'ity taona ity na dia teo azany ny fotoan-tsarotra samihafa no lalovana nandritra ny taom-pianarana. Tsy niova ny taon'ny délibération nanaraka ny texte omen'ny ministera dia mitovy amin'ny natao isan-taona. Izay no azo lazaina. Tsisy hoe nampiakarina ve ny ankizy nampidina ny ankizy fa tsy niova ny nanaovana ny délibération. Ireo ankizy ireo ne tamin'ny avril tany efa nahavita programme e dia efa niverina nanao révision e.
Teo ankilana izay isan'ny tsikaritra teny amin'ireo hevintoeram-panadinana ny voan'ny vokatra CEPE sy sixième androany ihany koa ny fisian'ireo avy amin'ny toeram-pianarana misarika ireo ankizy tsy afa-panadinana hiditra amin'ny klasy antsoina hoe sixième spécial. Klasy izay isy ireo mpianatra mbola hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE no sady manao ny taranja ny klasy afa-enina ihany koa. Tokony hisetrany nefa ny fepetra manokana atao manoloana izany mba tsy hiteraka fahabangana eo amin'ny mpianatra. Dia eo izany hoe fijerevana mpanaovina testa de niveau kely izy. Ankoatrany hoe testa de niveau misy koa ny bulletin de note avy any ivelany izay hoentiny eto dia jerenay. Raha sanatria hoe hitanay izany hoe misy an'izay hoe somary latsadatsaka kely ohatra ny naoty amin'ny taranja sasany dia mandritry ny vanim-potoana ny fialatsasatra dia amin'iny izany izay no manampy an'ilay ankizy ihany. Tsy ivina fa efa saika nivalihatra amin'ny farany herinandro teo avokoa ny vokam-panadinana CEPE tamin'ireo asisko manodidina ny renivohitra toy izay ihany koa ny amin'ireo drainina maro manerana nosy. Eo amin'ny lafiny fanabeazana hatrany folo andro sisa dia higadona ny fanadinam-panjakana faharoa. Efa vonona amin'ny fiatrehana izany ireo mpianatra any amin'ny lise izay nisedra olana haraka ny fanadidinana nataonay tamin'ny sekolim-panjakana maromaro androany. Na izany aza misy ny lesona amin'ny taranja sasansasany no tsy mbola voaenjika. Amin'ity herinandro farany ity no anatanterahana ny fampianarana farany sy ny fanomezana torohevitra farany ho an'ireo mpiadina ireo. Arantsika ny antsipiriana izay. Samy efa vonona avokoa na ny mpianatra amin'ny sekoly tsy miankina na ny mpianatra amin'ny sekolim-panjakana hiatrika ny fanadinam-panjakana BEPC. Tsy misy ny fanadinana memotra ka tsy maintsy irosoana izany. Efa vita taloany fa efa exercice natao tamin'ilay fianananiatra tamin'ity taorina ilay grevy. Manao misy koa ty ampianarana dia manao course dia efa mianatra any ampianarana any an-trano. Mianatra lesona dia manao traite exercice amin'ny manome exercice ny mpampianatra ho traitena any an-trano. Fonina. Mianatra lesona any an-trano rehefa misy fotoana tsy ianarana. Sy efa vita fa ny sasany mbola tsy vita amin'ny fanomanana efa vonona tsara. Na tsara ka? Vonona. Efa manao revision foana dia efa vonona ka. Presque aloha efa vitavita daholo fa misy kely mety tsy ampy kely angambany. Izy somary mety leso anakiray fotsiny angambany dia ohatra mora mety mora enjehana ihany. Ho an'ny sujet eto avaradoa izao efa vita avokoa ny fandaram-pianarana araka fanazavan'ireo mpianatra. Tsy misy afa-tsy ny famerenana ireo lesona efa vita sy ny fanaovana ny fampiarana no atao. Raha ho an'ity sekolim-panjakana ity, ny tapany maraina ihany tsy isan'ny mianatra. Tsy maintsy vonona dia efa izay fanomanana efa hatramin'izay tsy maintsy atao. Misy vita kely matematika efa tsy efa vitavita daholo le programma dia tsy dia misy firy tsy dia manao anatsy efa to dia revision any an-trano izany. Ankoatra izay misy amin'izy ireo no manampy hatrany ny fahalalany amin'ny alalan'ny koro rehefa tsy mianatra ao am-pianarana. Ao anatin'ny herinandro dia miisa fito dia misy afita dia misy prof izay tonga ihany mampianatra anao izany dia iny indray no mandamany hoe zao ny programma dia mampianatra aminazy dia ny ariva misy prof indray miteny hoe manao korona manao reny ao anatin'ny emploi de temps-na examen ireny manao anona izany mino vola ilay izy matiera ray ihany kora atao dia dimanjato isako matiera miditra amin'ny roa na amin'iray dia miraha amin'ny dimy sasany. Ho an'ny sujetna ansana kosa taranja siantifika sisany mbola tsy nahavitana ny fandaram-pianarana tsy lava nefa izany efa misy ny baikady manokana. Fidinina fotsiny leçon dia exercice no atao misimisy izay ngambany rakatra foana izao isan'androsan'andro fa tamin'ilay CEPE de fotsiny ohatra ny ato kely fa isan'androsan'andro dia mitazona ankizy foana. Amin'izao herinandro tsy hahatongava ny fanadinana izao efa manomana amin'ny fametahana sy ny fandaminana ny laharana ary ny lisitra ho apetaka ny sekoly mandray ny fanadinam-panjakana. Nay manokana moa izany ny fanomanana fanadinana BEPC dia eo am-pandaminana mihitsy izany izay mametaka ny numeroan'ny dosie dia mikarakara ny lista sy ny
sy ny numéro-ny ny table ny resaka fiche de présence ny mpianatra amin'ny fanadinana. Resaka convocation zany a dia eto aminay zany a misy ny mpianatra eto aminay zany dia mbola amin'ny 27 ho zao izy vao zaraina fa ny an'ny ny candidat avy any amin'ny privé hafa zany a dia efa makany azy tsikelikely eto ny tompony andraikitra an'ny zareo. Raha tsy hivina amin'ny fahatelo hatramin'ny fahaenina ny volana septambra no anatanterahana ny fanadinana BPC, nanamafy ny ministera fa tsy misy izany fanadinana mora izany. Vaovao manodidina ny fanadinam-panjakana izay hatrany ho an'ny bakalorea ao anatin'ny fanomanana ilazana ny mpampianatra voatondro amin'izany ankehitriny. Omaly 24 aogositra no nanomboka ny fampisitahana mandritra ny 70 andro azy ireo. Izy ireo no safidiny lazadina ho an'ny bakaloria. Mikasika ny adina ara-panatanjahantena kosa dia amin'ny 24 aogositra hatramin'ny 7 septambra izao no anatanterahana izany araka ny fampahafantaran'ny ministeran'ny fampianarana ambony. Mpianatra misy 8,700 alina sy iray hetsy no hiatrika ity fanadinam-panjakana ity hojinjaraina amina ivotoeram-panadinana bakaloria. Misy 8,700 izy ireo. Mitondra fanazavana mikasika ny fizotra ny fanomanana ny lazadina ary ny ministry ny fampianarana ambony. Tena any amin'ny toerana mitokana, ny olona mipetraka any, eo ny mpampianatra, eo ny coordonnateur no filazaza, ny opérateur de saisie, ireo mikirakira ny anao ny reçoizay ireo amin'ny enveloppe dia ao misy dokotera, ao misy mpahandro. Fa ireo dia tsy hiala tao mihitsy, tsy mahazo mifanerasera amin'olona ty ivelany mihitsy a mandritra n'izay 70 andro izay mandra-pahatonga ny hoe vita sujet atao anaty velopy a dia alefa miala tao amin'izay dia ho any amin'ny centre d'examen tsy mifandray amin'olona mihitsy a izy ireo izany no atao isataona mba hitandrovana any izay hoe resaka sujet izay hoe tsy partage ny sécurisation a sy ny sisa efa atao izany ary vao mainty amin'ny mafy atao mafy kokoa ara izany a izay fitandromana izay hoe sécurité ny sujet izay ka ao moa izany a miara-miasa mijanona koa ny mpitandro filaminana ny zandarma izany a ao satria sady miantona ny fivezivezay satria tsisy olona afaka miditra any afa-tsy olona vitsivitsy izay efa fantatra. Tsy hivina fa ny 7/20 hatramin'ny 24 septambra no tanterahana ny fanadinana bakaloria ankapobeny miaraka amin'io ihany koa ny fiodinana voalohany sy amin'ny sampana teknika sy teknôlôjia ary ny 24 hatramin'ny 28 septambra ny fiodinana faharoa. Kitra vehivavy any amin'ny Port Elizabeth tany Afrika Atsimo no tanterahana ny fiadinan'ny COSAFA 2018 ho an'ny sokajy vehivavy. Ekipa mpizanena 24 no hiadiny lohany amin'ity lalao baolina ity ka tafiditra ao anatin'izany Barea de Madagasikara. Araka ny loharam-baovao dia natokana indrindra ho an'ireo firenena amin'ny tapany atsimon'ny Afrika ity lalao ity. Ny alarobia 25 aogositra izao no ataony atsapaka ary hozaraina anatin'ny vondrona telo ireo ekipa 24 ireo, izany hoe samy isa ekipa efatra avy ny vondrona tsaray. Raha tsy hivina zareo Afrika Atsimo no nandrobaka ny amboara tamin'ny taondasa rehefa nandresy ny ekipa mpirenenan'ny Zimbabwe tamin'ny isa azono izay. Ivadika amin'ny vaovao iraisam-pirenena isika gadra 28% voaroroa tamin'ny etsibahoaka antsoina hoe Iraka tany arifa faritra iray any Maroc tamin'ny taona 1940 sy 1940 no nomeny mpanjaka Mohamed VI fanafahan-tsazy omaly. Antony iray nandraisana izao fanapa-kevitra izao tsy farany ny fankalazana ny Eid al-Kebir izay fety masina ny manana ny asiny indrindra amin'ny finoana silamo. Raha tsy hivina ny volana jona teo no voaheloka retina azo fanafahan-tsazy ireto araka ny loharanom-baovao dia afaka madiodio izy 8/80 ireto ary efa mikarakara ny ampidiana azy ireo any amin'ny toerana fiaviany avy ny filan-kevitra nasionaly misahana ny sonyolombelona na ny CNDH. Tsara mariana nefa fa tsy isan'ireo nahazo fanafahan-tsazy i Nasser Zev Zafy mpitarika ilay etsibahoaka tamin'izay fotoana izay sy ireo namany telo izay nahazo sazy 20 taona an-tranomaizina miaraka aminy.
De ny maresaka resa-pirenena indray ary tompoko lasa tompoko vavy no entsika manakatona ny fiarahana tamin'ny ity takariva ity. Manome fotoananao amin'ny rapitso indray. Veloha tompoko. Tany manankarena Madagasikara. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisandratana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Madagasikara. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisandratana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. We'll be right back.
Divine Touch vous a présenté ABC News. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes.